Yes mama. Mama blessing. Thank you mama. Mama natako masoandro. Mama nitondra sy vola. Zay mama fa kibony fonosy. Misaotra mama. Misaotra mama. Misaotra mama. Miarahaba anao Fagnakolo, tafaraka eto isika hifampiresadresaka. Faly miarahaba an'i Sedy ihany koa, faly miarahaba an'i Durand, dia faly miarahaba ny mpijery rehetra rehetra. Maro isika ny mankafy an'izany kanto izay vitan'i Fagnakolo izany amin'ny lafiny resaka hira aloha izany ny idirantsika voalohany. I Fagnakolo tamin'ny taogna firy ma zany niforognan'izany hoe Fagnakolo izany? Fagnakolo, efa somary elaela ihany aloha izy izay, efa folo taona lasa izay. Izany hoe talohan'izay efa nisy anarana hafa vao nasolo Fagnakolo. Zao groupe le Fagnakolo sady anarana artiste koa le izy. Fanahy dia olona na fagnahy maha olo. Izany hoe zay rehetra rehetra miteny miantso ny agnarako zany de ianao le teneninao zay hoe fagnahiko kolo, fagnahy kolo. Izany hoe olo rehetra rehetra dia fagnahy. Zay le philosophie le Fagnakolo. Izany hoe efa manam-pahendrena anao, tsy mitovy amin'ny biby, efa fagnahy maha olo zay, zay no iterahan'olo anao voalohany. Fa raha anao kosa manao toetrana biby, ah tsisy olo hiteny hoe ah tena olona igny fa tena fa biby igny, fa le fagnahiko olo, fagnahiko olo, fagnahy maha olo. Mahafinaritra anay manko zany nahare an'izay ary aho koa mba anisan'ny nandinika hoe ino marina ary ny atao hoe fagnakolo zany. Vao mazava izany ary mazava koa amin'ny amintsika izay magnaraka an'ity fagnadihadiana manokana ity avao koa. I fagnakolo ohatran'ny miteny magnano fiteny avy asimosimo tsy haiko hoe avy amin'ny Farafangana na avy avy Angaindrano fa ny fahafantaran'olo anazy moa zany ohatra asimosimo agny da Atesaka. Tsy haiko hoe aia marina ny tena fiavian'izany fagnakolo zany. Zanaka Atsimo Atsinanana pur, izany hoe avy amin'ny faritra Vangaindrano ilay fiaviako. Ohatran'ny mifangafangaro ny fiteny satria hitanao moa izany ilay fiainana mandeha lava anao amin'ilay fiainana e, dia mifandray amin'ilay samby olombelona any dia lasa mitambatambatra ny fiteny. Fa tena original koa Atsimo Atsinanana, izany hoe Vangaindrano, original Tesaka zany. Zay mahatonga an'ilay terme anaty facebook any izay kôpy le reggae Tesaka. Zany le reggae ataoko, misy reggae Jamaïque, misy reggae français, misy reggae italien, fa ny antsika reggae Tesaka. Zany hoe original le fiaviako zay. Nanomboka tamin'ny Vena zany ny tena nisian'izany fiparitahan'ny sanganasan'ny Fagnakolo izany voalohany ary izy ary ohatran'ny ahoana ny hira nivoaka voalohany tamin'izany fotoana? Ah, tadidiko tsara zay, efa nisy hira foana fa tsy nivoaka. Fa atao amina kasety izy, le enregistrement amin'ny kasety, le deck. Alefa an'le feon-kira, mbola nampiasa an'le feon-kira amin'ny kasety zay tamin'izay fotoana izay. De atao le deck de atao amin'ny kasety de manao essai écoute. Kemba! Zay titre an'le hira navoakako tamin'izay fa ela be. Fa de tafara nivoatry ny zava-misy tagny amin'ny taona 2000 tagny ho agny. Efa nanomboka nisy le CD, misy 3 CD tamin'izay carte ohatry mbola tsy de nisy a, mbola tsisy carte tamin'izay, carte SD tamin'izay fotoana izay tamin'ny l'an 2000 raha tsy diso aho, fa CD, CD sotra kelikely regny le nisy, de tamin'ny 2011 ta Diego za tamin'izay nipetraky de nanao vakansy ta ta Tanindrazana, Vangaindrano Farafangana. Farafangana be ana, nanao vakansy ta Farafangana. De resy lahatry le le radio RTFA Farafangana, misaotra ny RTFA, resy lahatry RTFA radio Farafangana fa hoe ah tokony omenao sanganasa anao iay satria efa nisy hirako navoakako tamin'izay Kemba tamina studio tamin'ny Sly B, big up Sly B. De nivoaka tamin'ny Sly B CC zéro zéro zay le anaran'le studio any Sly B le studio. De nivoaka tao le Kemba voalohany tamin'ny studio Sly B. Avy miparitaka tao Farafangana le Kemba. Liany le mpanao gazety tao amin'ny radio RTFA, ah de niteny izy ni-convoquer anah hoe ah tokony mba atiranao aminay le sanganasanao mba ho lancer-vanay. Le Kemba zay tamin'izay fotoana izay, tamin'ny 2011. De nivoaka tao le Kemba, ah tsy ampy indray le Kemba tenen'le Izy ireo tamin'ny radio tao fa mba suivre zandriny le kemba. Fa Zany hoe nanome faveur zareo nanome ny studio. Merci Bipicture, Bipicture Farafangana, izy le namoaka an'le son Fagnakolo voalohany tamin'ny 2011, le reggae zany, le Kemba, Nagninanao Maza, efa misy clip any, M Studio namoaka anazy, big up ho an'i M Studio Nosy-Be, Nosy-Be Diego. De 2011 de nandeha mafy izy jusque tamin'ny 2016 namoaka album complet t'Antananarivo ao Imbarasy le producteur de production namoaka anazy MT big up ho an'i Mbaratry Antananarivo le misy an'le studio ao Ankatso ao big up ho an'i Mbaratry Mbaratry namoaka an'le album complet Kemba le anaran'ny album de tanteraka Kemba zany le album Izay le henointsika amin'izao io. Misy clip ihany koa i version le Nagnino Anao Maza. Nagnino anao maza Iaho tsy miady amin'olona sy mifamaly amin'olona. Amin'ny youtube efa misy. Misaotra an'i youtube nanokatra an'izay compte izay mba afahanay misera ao anatin'le tambazotra. Izay le fotoana namoahan'ny Fagnakolo sangan'asa mikasika an'le mozika. Nandogna ny foko amin'ny fitiavako mozika avao koa ma zany ny hoe ngiran'ny Fagnakolo ohatran'ny hoe misaotra mama, fa ny rythme ny Fagnakolo raha ohatra ka jerena tsy haiko ve efa safidin'ny Fagnakolo ve hijanona amin'izay gadona Roots reggae zay sa ataoko hoe olo hafa ny mamorogna da sy maintsy miaigna amin'ny efa vitan'olo igny sa efa efa safidin'ny Fagnakolo manokana zay? Voalohany moa zany, voalohany nihirako de nanao rap za, hip hop, promotion nay daholo le Cheikh Ba, big up Cheikh Ba nahavita soa an'le 14 février, de Masy Manjaka Antananarivo big up zokilahy Masy Manjaka. Tamin'ny 2000 zany nisy concours tao Farafangana, mbola nalaza le Vanafolo Fanintelo sy ny tariny, mbola nilomano tanatina rap zany zay, le hip hop miaraka amin'ny Sheik Ba, ndry Masy Manjaka regny mbola nanao rap tamin'izany, maro be. Taty tafara amizay, tagny tamin'ny 2005, l'an 2005, fa Diego tamin'izay, de nanao rap faraparany, 2006 convaincu amizay hoe hiova gadona za. Avy niova gadona za de nagnavanana anahy voalohany le gadona reggae. Moramora taminah zany le niditra tao anatin'le tontolon'le reggae satria za efa nitia foana teo fa mbola tsy voatrandrako tsara hoe ahoana ny fomba hihirako anazy fa aho efa tia reggae fa ahoana ny fomba hihirako anazy. Fa de tafara zany de naniry ho azy taminah zay famoronana reggae zay. Hatreto aloha zany 90 pourcent le hira album 100% reggae nefa misy rythme hafa koa ao anatin'le reggae fa sy vo sy zany hoe sy matanjaka zay rythme hafa zay anatin'le album manko zany fa reggae no tena bantehina de misy koa le fiaraha-miasa am'le artiste hafa manao gadona hafa afrobeat sy ny tariny sy nanontanianao fa tonga de tohizako am'le resaka anao le mikasika an'le raha misy le fampiaraham-peo na vehivavy atao hoe Lima zay big up ho anazy vocal vita navoakan'le studio Good Vibes. Efa lasanao ny ahy, anao ny silako. Manakara be, big up ho an'ny Fights. Vita le izy, de misy fiarahanay miasa koa fa ela be tamin'ny 2012 tagny ho agny, zay sy Willy, Willy Kombisky Mafana, big up an'i Willy, Mbaratra, Marolahy, Marolahy accordion avy atsimo atsinanana. Dia nisy fampiaraham-peo nataonay fankalazagna faha-15 taonan'ny radio RTFA Farafangana. Dia izay efatry mirahalahy nanao an'le hira fanevan'le radio. Izay zany agnisan'ny hoe voaasa tena nagnamasaka an'izay lanonana izay. Niaraka tamin'i Willy, izany hoe misy fampiaraham-peo koa zany niarahanay amin'i Willy. Fa miparitaka agny izy amin'izao zany, mikasika ny quinzième anniversaire ny RTFA zay. Eo amin'ny lafiny resaka fiakarana an-tsehatra koa ary efa impiry niakatra an-tsehatra zany tarika Fagnakolo zany da ny souvenir hitanao hoe tena mafy taminao tamin'izany hoe ankoatran'izao ny souvenir nampandray lona ahy tamin'izao fotoana izany fa ny tamin'ny ankoatran'izao ohatran'ny nahafinaritra anahy. Ilay tranaina indrindra ty zao Hip Hop Evasion misy volume un, deux jusqu'à trois izy ty. Izany hoe Alliance Française Diego no ni-organiser anazy ity. Dia tamin'izay fotoana izay mbola tsy fanakolo no agnarako, ilay niteneniko taminareo teo hoe nanao hip hop aho, nanao rap taloha. Izany hoe presque mpanao rap daholo ilay misehatra anatin'ity hesika ity izany an. Dia agnarako tamin'ity fotoana ity, Lonaka. Io le agnaran'ny fagnakolo nitondrany fagnakolo voalohany, Lonaka. Zany hoe lonaka ambany tanà, lonaka. Tamin'ny Alliance Française Diego nanaovagna anazy, io aby le participant, Roméo Sexy, le mpihira marobe, fiaraha-miasa tamin'ny zalahy marobe. De tamin'ny 2007, samedi 28 juillet 2007 ty événement ty. De faran'ny elaela kely koa, ty misy le gala de chant hoy izy. Batrelaky 2007, organisation le étudiant sud-est université ta Diego ty, de iaho zany agnisan'ny invité-n'ny zareo agnafana an'izay lanonana zay koa tamin'izay fotoagna zay, de zareo anie ni-organiser anazy tamin'ny Alliance Française Diego koa nanaovagna antiky hetsiky ty tamin'ny 2007, zany hoe 30 juin koa izy ty 2007, de tranaina daholo zany reto, fiaraha-miasa hetsika efa natao aby reto tamin'ny 2007. Reto ta Diego. De le somary tranatranaina koa Fagnakolo et DJ Pecos, big up ho an'i Pecos, Fahatsiarovana kely, festival Korabcha, vavolombelona koa i Faisy tamin'izay fotoagna izay, tamin'ny 2016, tsy de ela be loatra angamba, neuf efatry taogno lasa zay, zany hoe neuf novembre 2016 izy tao amin'ny taverne nanamboarana anazy, fiarahana tamin'i Pecos. Participant tao le Masimanjaka, maro tsy voatanisa tao tamin'ny 2007. Est-ce que efa natao teto Manakara nanaovagna anazy tamin'ny 2017, 2016 mantsy. Miala tsiny fa lasa nisy tranaina tokony taloha. Good vibes an-tanàna. Zany hoe association dia raiky avy Angandrano, big up io an'i Faray ao amin'ny association dia raiky. Izy le anatin'le clip mifagnakolo le mitandrema soa varolahy soa faty le rasta be iny, big up ho an'i Faray dia raiky association. Izy ireo no ni-organiser an'le good vibes an-tanàna, reggae dancehall, hip hop le nataonay tao tamin'izay. Mba fagnomezako big up an'le namagna participant ho tanisaiko zareo hoe iza daholo le participant de tao anatiny. Masimanjaka, Anakandry, Cayman, Map, Lagajo, Fagnakolo, Vokaze, Best, le hira Best, le hira Best, sara magnatrika izy, sara magnambô, big up ho an'i Rabest any Tamatave agny, de Ziva Antorivoky, Asimasignana, zanak'isika agny manao poète sy ny tariny, big up, avy Angaindrano. De zaza mia- zazangaly, zazangaly mpanao slam izy, slam le miara-miasa am'le zareo mpanao slam Antananarivo poète, big up ho an'i zazangaly. De le Eden Hard Antananarivo zay notaritin-dry Keman, Keman nanao DJ ao, de isaorana koa le Azoala avy Angaindrano, big up anao Azoala, izay le nandalovanay. Dretro, le dretro moa zany amin'ny teny amintsika Simasinana atiky maresaky, ah dretro tsara izy zany, folaka tsara izy zany, zay le dretro, dretro a acoustique session, zany hoe Antana project zay koa ni-organiser anazy tiky, ka izy tiky spesialy ho anay sy Komarady Tangaly de Zazangaly, Fagnakolo Komarady Tangaly Zazangaly big up any zalah, tamin'ny 29 mars izy tiky 2018 vetivety kely, tao Vangaindrano nanamboarana anazy, zany hoe acoustique live nanaovana anazy zany en plein air ohatran'izao toerany anaovantsika zao, izay le hesiky azoko anatina archive fa maro maro be le tsy voatanisa, nisy festival Magnitrapaly Tafarafangana tamin'ny 2013, festival Magnitrapaly Tata RTFA ni-organiser anazy big up anjareo, maro be le artiste nandray anjara tamin'izay ary nahafapo anahy ny zavatra nataoko tamin'le festival Magnitrapaly, maro be le mpandray anjara koa tao, nisy festival koa iny vaovao Farafangana vao vetivety teo le 23 24 natao tary Tamorondrano tamin'ny relax, le fikambanan'le iny vaovao Farafangana ni-organiser anazy de anisan'ny nandray anjara tao koa za miaraka amindry Willy, big up ho an'i Willy agny Antananarivo agny, izay le hesiky faraparany nataoko ankoatran'ny sisa sy ny sisa madinidinika sy voatanisa. Efa somary efa maromaro be. Tsy vitan'ny maha mpanakanto an'izay ma zany izy fa araky ny izao hitantsika an'izao ma zany da agnisany avao koa izy managna an'izay talenta famorognana zay amin'ny resaka art, izany hoe asa tagnana zany, vitan'ny Fagnakolo aby zao izy ny namboatra anazy, ato misy isan-karazany ny ato, misy avao koa agnatantsika na hoe aingam-panahy amin'ny alalan'ny resaka famorognana rhum arrangé, Regny whisky regny azo atao hoe bar avao koa zany izy zany ao agnatin'izany Old Park izany. Azo asaina avao koa isika rehetrarehetra mba samby hisidiky hijery sy mba hoe hagnano dégustation na fagnandramana izany asa tagna vitan'ny Old Park zany na vitan'ny Fagnakolo zany. Big up ny Fagnakolo amaragnako anazy ny haregna zalahy agnatintsikanao aboay. Satria izay maha olombelona antsika, aobay maha olombelona antsika, raha ohatra ka isika nomen-Zagnahary an'izany harena zany agnaty fosika anao ka tsy mamoaka an'izany da mitovy amin'ny hoe akoho olo isika amin'izay fa tsy hoe olo. Koa ny hafatra hoentinao amaraparagna an'izao tafatafa iresantsika izao. Misaotra an'le mpaka sary voalohany indrindra satria raha tsisy le mpaka sary tsy misy le archive, tsy misy le legende ho lovain'ireto taranaka ireto. Tsy misy le legende lovain'ireto taranaka ireto raha tsisy le sary. Izany hoe mandova sary le taranaka, isaorana le mpaka sary, isaorana koa le mpanadihady satria raha vao tonga teo le mpanadihady tsy niboaka le hevitry ny fanakolo. Isaorana sahady koa isika nisy namana nagnotrigny. Niaraka tamintsika teto moa zany namana Sara Serlin Cédric ao amin'ny radio Ravinala, eo avao koa namana Dira animateur amin'ny radio Ravinala avao koa, ny vahinintsika tandroany avao koa namana Fagnakolo izay niaraka nitafatafa tamintsika teto. Oh oh, matokisa va fotafita-nao, la magnaraky gn'anasy ny abanao. Matokisa va fa ho tafitanao.